Nomarihana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fahalemana ara-tsakafo tetsy amin'ny Antenimieran'ny Varotra tetsy amin'ny Antaninarenina no nanaovana ny fanamarihana rehetra. Maro ny fandaharam-potoana nifanandrify tao anatin'izany ary maro ihany koa ireo zava-nisongadina tao anatin'ity fotoana ity. Tao anatin'ny am-polo taona dia nitombo 300% ny homamiadana, nihena hatramin'ny 50% ireo vitamina sy mineraly ary maherin'ny 500 ireo akora simika nahazo alalana ao amin'ny sehatry ny sakafo, ny fambolena ary ny akora maro samihafa. Isan'ny nivoitra izany nandritra ny fankalazana ny Andro iraisam-pirenena ny fahalemana ara-pahasalamana ny sakafo tetsy amin'ny Antenimieran'ny Varotra etsy Antaninarenina. Problème eto Madagasikara zany dia mpamboly zany manao mampiasa an'ireny otribiby ireny amin'ny tsy tokony ampiasaina anazy, satria raha fantatritsika manko ireny fanafody biby ireny hitehirizana an'ilay sakafo tsy ho simba dia misy fetra sy fepetra ny ampiasaina anazy. Dia raha ny statistika navoaka teo moa zany dia mitombo be ny isan'ny olona voan'ny cancer, satria ny antony mahatonga izany dia ny tsy fahaizantsika mpiasa an'ireny ary tsy fahaizantsika koa mitandrina sakafo ara-pahasalamana. Amin'ny ankapobeny dia natokana ho amin'ny fanentanana mba hampiroboroboana ny fahasalamana ara-tsakafo ity hetsika ity. Ny fanentanana atao zany dia mba hanentanana ny olona hanana fahazarana manadio aloha voalohany indrindra, hoe fahazarana manasa tanana, kirakira sakafo madio, sakafo madio, fitaovana ampiasaina madio. Ary ny faharoa dia ny fiovantsika toe-tsaina, mila miova zany tsika hoe tsy mijery hoe, satria raha ny hita zany zavatra ho an'ilay olona mpamboly na ilay mpivarotra tsy tsara lavitra kokoa no zavatra ho amidy. Nandray anjara tamin'izany hetsika fankalazana ny Andro iraisam-pirenena ny fahalemana ara-pahasalamana ny sakafo izany ireo mpisehatra rehetra eo amin'ny resaka sakafo, toy ireo fikambanana tsy miankina, ny FAO, ny OMS, ireo mpitantana trano fisakafoanana ary ireo minisitera voakasika mivantana eo amin'ny sehatra ara-tsakafo.